ivoaka ny valim-pifidianana amoaka an'izany sy ny credible ve sa tsy credible vitantsika eo le izy fa za tsy mino fa credible satria tsy nahazo an'izay fankatoavan'ny olo zay olona alahelo olona tsy faly aminao zany ny vahoketinao dia zay ve ny aignantsika eo anatin'ny taona manaraka ngamba tsy mety zany andao hipetraka an-databatra tsy misy tsiny mihitsy ny tompoko ny teraka ny famila nisy firenanao an'izany io Rwanda e lozany Rwanda lavitsika ankehitriny nefa olona ny ady an-trano ny famono dia Madagasikara ve ambaka an'izany raha harena kibon'ny tany raha harena ambonin'ny tany resaka zavaboary moa manana betsaka noho ny any Rwanda tsika parany heritreritro no anontaniana amin'ny maha-olom-pirenena aloha ajanona io azonao atao manao forsina an'io fa izay ve niteraka fampitoniana izay ve niteraka filaminana izay ve raha ohatra mantsika ireo so amin'izay dia tsy mankididitra amina fanjakana diktatora zany tsika dijadiny zay miteny eo dia migadra finoana any amponja dizay ve ny safidy azo atao zay manao an'izay safidy zay a fa ngamba tsy izay loatra ny lalana mety ho amin'ny Madagasikara e